Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo aho amin'ity androany ity indray aho dia manonona ny fahasoavan'Andriamanitra, manonona ny fiadanan'i Kristy ho amin'ny tokantrano tsiray avy sy ho amin'ny tenantsika tsiray avy izay manaraka izao fandaharana izao indray amin'ity anio ity. Tenin'Andriamanitra ato amin'ny Matio toko fahadimy andininy faha-13 no fampizarantsika anio. Izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy, Ianareo no fanahy sy ny tany. Fa raha ny fanasina no tonga matsatso, inona indray no hahasira azy? Tsy mba misy heriny hanaovana inona na inona intsony izy, fa ariana ivelany ka hotsahin'ny olona. Ianareo no fahazavan'izao tontolo izao, tsy azo afenina izay tanàna miorina eo an-tampon-tendrombohitra. Amen. Ianareo no fahazavan'izao tontolo izao. Ianareo fanasin'ny tany, hoy ny Tenin'Andriamanitra. Ny fanasina iarahantsika malala, ny sira dia ampiasaina amin'ny sakafo. Ampiasaina mba hanamasina ilay sakafo, mba hampisy tsirony ilay sakafo. Ary raha ny sakafo no tsy misy sira, De tsy de mazoto anao misakafo anazy, tsy mazoto anao mihinana satria tsy misy sira zay sakafo izay. De tahaka izany koa tsika hoy tenin'Andriamanitra, ianareo ny fanasin'ny tany, ary raha ny fanasina hozy izy tonga matsatso de tsy misy mahasira azy. Variana any ivelany hozy izy ka hotsahin'ny olona. Ary ianareo hozy izy ny fahazavan'izao tontolo izao, ary tsy azo afenina ny tanàna izay miorina tamin'ny tendrombohitra. Mahafanasina antsika maha zanak'Andriamanitra antsika dia nasian'Andriamanitra fahazavana ao anatintsika ao. Ary izay fahazavana izay dia hitan'izao tontolo izao ao anatintsika ao. Tokony ho hitan'izao tontolo izao ao anatintsika ao izay fahazavana izay. Ary tokony hanazava amin'ny lalana rehetra izay alehantsika izay fahazavana izay. Mahafanasina antsika dia nataon'Andriamanitra ho hitondra fiantraikany eo amin'ny fiarahamonina izay misy antsika. Hampisy tsirony ny fiarahamonina izay misy antsika. Hampisy tsirony ny tanàna izay misy antsika, isika kristiana. Ianao izay manaraka ny fandaharana androany dia nataon'Andriamanitra ho fanasina ianao, nataon'Andriamanitra ho fahazavana ianao, hitondra fahazavana ho an'ny hafa, mba ho fanasina ho an'ny hafa, hampisy tsirony ny hafa. Izany no iantsoan'Andriamanitra anao izany. Fa tsy misy tsirony io fiaraha-monina io raha tsy misy anao zanak'Andriamanitra izay ataon'ny Tompo ho fanasina hampisy tsirony azy. Maizina izao tontolo izao, maizina ny tanàna raha tsy misy anao, izay najoron'Andriamanitra ho fahazavana. Kristy ilay fahazavana ao anatinao. Kristy ilay jiro ao anatinao. Ento ilay Kristy, ento ilay fahazavana hitondra fahazavana amin'ny fiarahamonina izay misy antsika. Ry zanak'Andriamanitra, fahazavana ianao. Ry kristianina, fahazavana ianao. Ry mpanompon'Andriamanitra, fahazavana ianao. Fanasina ianao. Hanamasina ity tany ity. Hanazava ity tany ity isika. Ho ento izany fahazavana izany. Be dia be ny olona izay miandry antsika. Be dia be ny olona izay miandry anao. Miandry ilay fahazavana any aminao. Miandrandra anao ny olona satria kristianina ianao. Miandrandra anao ny olona satria misy izay fanasina izay ao aminao. Be dia be ry hava-malala ny olona izay mila famonjena. Be dia be ny olona izay mila fananganana. Izao sy ianao no atao mpanangana. Izao sy ianao no atao hitondra ireny olona ireny amin'ny fahamarinana. Be be dia be ny olona izay very lalana, mitady anao mba hitondra azy amin'izany lalana izany. Izany antsoin'Andriamanitra izao sy ianao izany. Ry zanak'Andriamanitra, ry mpanompon'Andriamanitra, ho ento izany fahazavana izany. Ho ento izany fahazavana izany. Hazavao ny tanàna. Areheto ny jiro. Araka ny tenin'Andriamanitra amin'ny CA toko faha-60 izay nifampizarana amintsika teto indray mandeha, dia hoe mitsangàna mihazavà fa tonga ny fahazavanao. Tonga izao ny fahazavanao. Ianao ilay fahazavana, ianao ilay jiro hanazava izao tontolo izao. Hanazava ny mpiara-belona amintsika, hanazava ny mpiray tanàna amintsika. Miandry anao izao tontolo izao. Ho ento ilay fahazavana, hazavao ny tanàna. Ianao ilay fanasina, mila tsiro avy aminao izao tontolo izao. Averiko aminao ilay tenin'Andriamanitra teo aho tamin'ny Matio toko fahadimy andininy faha-13 aho, Ianareo no fanasin'ny tany, fa raha ny fanasina no tonga matsatso aho, inona no indray no hahasira azy? Dia samia tenin'Andriamanitra tompoko isika rehetra, mampihaza feno aho, Ianao no fahazavana, Ianao no fanasina.